Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray olana iray tsy ahafahan'ny Malagasy mampiseho ny talentany sy ny sanganasany ireo mpankafy ny fahefa-mividy hanatanterahana izany. Isan'ny hanome vahana ireo mpanakanto Malagasy ary ho fantatra any amin'ireo nosy rahavavy ato amin'ny ranomasimbe Indiana ny chaîne iray ao amin'ny Canal Plus ny Canal Sat. Mbola sakana ho an'ny ankamaroan'ireo mpanakanto manan-talenta sy manana sangan'asa ny hahafahany mampiseho ny talentany amin'ny besinimaro ary ny haino aman-jery noho ny saran'izany. Chaîne iray ahafahan'ny Malagasy mampiseho ny talentany manerana ny fari-dranomasin'ny Oseana Indiana ny Canal Austral izay mirona amin'ny fanomezan-danja ny kolontsaina, ny nahandro ary ny mozika. Efa manakaiky kokoa izay ny mpihira sy ireo mpanao zavakanto eto eto Madagasikara ary eo ihany koa Ny hoe fiantsoanay an'ireo mpanakanto malagasy handeha ho any ivelany haneho ny maha izy antsika any ny eto amin'ny sehatry ny eto amin'ny Océan Indien moa izany. Izay anisan'ny zavatra iray anisan'ny misongadina. Dia anisan'ny misongadina ihany koa ny fiantsoanay ny mpanakanto ihany koa, mpanakanto daholo moa izany no tena hoe tianay ho tonga eto amin'ny Canal Austral, fanomezana lanja an-dry zareo. Tsy voatery hoe mihira, tsy voatery hoe mpanao mpanao antsika na ohatr'izany fa rehefa mpanakanto manana zavatra azo atolotra dia afaka entina eto amin'ny Canal Austral daholo. Zava-dehibe ny hahafahan'ireo mpanakanto malagasy mampiseho ny sanganasany hita any ivelany raha ny nambaran'ireo mpanakanto. Miha be dia be ilay artiste amin'izao fotoana izao a, mifandrombaka any amin'ireny haino aman-jery rehetrarehetra ireny a, misy fotoana aza ianao ohatran'ny hoe hametraka ohatra hoe matrakazo ohatra, Tena ianao indray miandry fotoana hoe afaka deux mois, un mois zay vao afaka alefa le izy de hitako ihany hoe tsy ampy zany le scène fa mila amiko le izy tena hoe ilaina. Misy ny hoe manana sangan'asa tena tsara ianao nefa raha tsy manana fahefana hanaovana matraquage dia mba sehatra izany ho an'ny rehetra ahafahana tena mampiseho tokoa ny kanto. Ny 70 isan-jaton'ny fandaharana ao amin'ity canal ity dia kolotoraly avokoa.